Tsy ampihenan'ny mpiasa intsony ny karama iray volana manoloana ny fitangan'ny vidim-piainana. Tsy anamaivana ny fahasahiranana nefa ny fiakaran'ny karama izay tsy ampafiry ny fiakaran'ny vidim-piainana. Saingy ilaina ny fampiakarana izany, indrindra ny famoahana ny fehezan-dalàna, fampiarina ny fampiakarana 5/5 isanjato, araka ny dingana, araka ny dinika nataon'ny mpampiasa sy ny mpiasa. Andeha arahantsika ny tady vavao an'i Jimmy Maradaniela sy Mamra Samoly. Tokony avoaka ny fehezan-dalàna ahafahana mampihatra ny fiakarana 5/5 isanjato ny karamampiasa araka ny dinika ny fanaovan'ny mpampiasa sy ny mpampiasa indroa metaona. Nanambarany teo anivon'ny syndikat ny mpiasa malagasy na ny sekrima fa efa tsy mahasahana ny fandaniana intsony ny karamampiasa iray volana manoloana ny fidangan'ny vidim-piainana. Mitratradratra ny olom-pirenena amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana. Tsy soritana, tsy avahana amin'izany ny mpiasa satria na dia mbola tsy nandalo ny valanaretina aza dia faritsika foana fa tsy ampy io karaman'ny mpiasa io. Zara raha mahafeno ny herinandro na tapabolan'ny mpiasa fa indrindra moa zany amin'izao izy miakatra efa tsy haitsony hoe avy telo efatreno izao dia fantatra mihitsy fa sahirana ny mpiasa ary indraindray aza tsy hai ny lalan-kale satria ny fotoana tsy maintsy lany agny amin'ny toeram-piasana nefa ny karamahazo voafetra nefa tsy maintsy mizaka le onja ny vidim-piainana eo ihany koa ary izay koa moa zany agnisan'ny nahaengakengana ny famitana ny fampiakaran-karama dinika ny fampiakaran-karama tamin'ity taona ity satria ironiona ihany ny vondron'ny mpampiasa sy ny vondron'ny mpiasa. Sarotsarotra ihany moa zany ny dinika satria araka ny fampiresahantsika teo hoe ny vidim-piainana miakatra be telo eny efatreny nefa ny karama ve ho azo ampiakarina efatreny avy hatrany raha ny fikasan'ny mpiasa dia zay satria zay no hahafahana miatrika ilay fiainana fa ny dinika karama eo amin'ny mpampiasa sy ny mpiasa dia tsy maintsy mamehy ny fitsipika ara-pitantanana ka matetika zany sedrany hoe tsy mifanaraka amin'ny toebolan'ny orinasa foana raha izay eritreretin'ny mpiasa zay no ampiarina. Inona moa ny atao hoe dinika ara-tsosialy? Ny dinika ara-tsosialy dia izay hitondran'ny vondron'ny mpiasa ny etaetany mety ahatsaratsara ny fiainany ka mifanena amin'ny fahafahamanaon'ny orinasa ara-ekonomika izay tapaka anatin'izay no vokatry ny dinika ara-tsosialy. Tokony isy isan-taona ny dinika eo amin'ny mpampiasa sy ny mpiasa mikasika ny karama raha nambara ny sekrima hatrany.